Faly miaraba antsika rehetra ry ava-malala. Lasa iny ny volana septambra ary tafiditra somatsara ao amin'ny volana oktobra sy ny 3 volana farany amin'ity taona 2024 ity isika. Afaka 3 volana katroka dia hitsidika ny taona 2024. Fomba mahazatra antsika moa ny miteny hoe mandeha aingana be zany fotoana zany. Raha ny marina nefa tsy hoe mandeha aingana zany ny fotoana satria ny andro ray dia 420 ora ihany, ny ora iray 80 minitra ihany sy ny sisa sy ny sisa. Fa nahoana tokoa moa isika no toa matsapa hoe mandeha be ny fotoana? Ny am'izay ry ava-malala dia miankina amin'ny tsiraray avy. Tsy azo lavina fa misy koa ireo olona izay matsapa fa toa mandeha miadana be ny fotoana. Fa na manahoana fahatsapan'ny tsiraray avy dia misy zavatra iray izay tsy azo lavina. Fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra ho an'ny olombelona rehetra ny fotoana. Ka toy ny zavatsoa rehetra izay omen'Andriamanitra dia tokony ho kolokoloina tsara. Izao no afatra omeny apôstôly Paoly momba ny fitantanana ny fotoana ao amin'ny Efesiana 5:9-10. Koa raraoty ny andro azo anaovantsoa fa ratsy izao fiainana izao. Tsy misy mahalala izay avoky ny ampitso hoy ny fiteny, fa misy anankiray kosa izay mahalala ny ampitso sy ny ho avy. Ary izay indrindra no jerentsika amin'ity fandarana manaraka hitantsika ao amin'ny Daniel 7 ity. Tao amin'ny Daniel 9 dia ny tantaran'i Darius mpanjaka Mediana no hitantsika. Ny Mediana sy ny Persiana moa araka ny efa hitantsika tao amin'ny Daniel 2 no fanjakan-dehibe izay nandimby any Babilôna. Ato amin'ity Daniel 7 ity nefa dia toa miantsoro mianotra isika ka hiverina indray any amin'ny vanim-potoana nanjakan'ny Babilôniana. Taona voalohany nanjakan'ny Belsazara tamin'izay fotoana izay. Nanofy Daniel ka nandray fahitana. Rehefa taitra izy dia tapa-kevitra hanoratra izay zavatra hitany tamin'ilay nofy. Zao ny voasoratra amin'ny Daniel 7:2-7 izay nosoratan'i Daniel. Nahita tamin'ny fahitako tamin'ny alina fa indreo ny rivotra efatry ny lanitra ny bosesika teny amin'ny ranomasina lehibe, ary nisy biby efatra lehibe samy niakatra avy amin'ny ranomasina. Tsara ny anazavana sahady ny hevitry ny teny sasansasany ry havana. Ny rivotra efatry ny lanitra dia manambara ny 4 points cardinaux, zany hoe ny avaratra sy atsimo sy andrefana ary atsinanana. Ny ranomasina lehibe kosa dia tsy inona fa ny ranomasina Mediterranée. Eo amin'ny manodidina ny ranomasina Mediterranée zany no isehon'ny zavatra rehetra ambaran'ny nofy. Ary ahoana amin'ireo biby efatra niakatra avy amin'ny ranomasina? Hita ao amin'ireo andiny manaraka fa ilay voalohany dia toy ny liona manana elatry ny voromahery. Ny faharoa dia toy ny bera nampisondrotra ny ila-tenany. Ny fahatelo dia toy ny leoparda nanana ela-borona efatra teo an-damosiny sady nanana loha efatra. Ny fahaefatra dia biby matsiravina, matanjaka, mahery indrindra, nifiny vy, ny hinana sy nanotahota, ny sisa tsilany dia nososen'ny tongony, ary nanana tandroka 10 izy io. Ireo zany ny biby efatra niakatra avy amin'ny ranomasina Mediterranée. Araka ny nolazaiko tamin'ny voalohany moa dia tsy tena ivalampatra be amin'ny faminaniana isika, fa ny fiainan'i Daniel sy ny fanandramany no tena hodinetsika. Kanefa na izany aza dia ho resantsika fo ihany ny amin'ny faminaniana. Rehefa jerena akaiky ny toetoetra ireo biby ireo dia hita avy hatrany fa mampiseho fanjakan'olombelona izy ireo. Fantatsika fa ny firenena maro eto an-tany dia mifidy biby ho emblème na famantarana ilay firenena. Hita eo amin'ny tantara fa mampiseho ny fanjakana Babilôniana ny liona manana elatra voromahery. Ny bera
mampisondrotra ny ila tenany dia mampiseho ny fanjakan'ny mediana sy persiana. Ilay ila tenany misondrotra dia mampiseho fa efa tsy ho ela dia ahazo vahana ny persiana tamin'ilay fanjakan-dehibe faharoa. Ny leoparda nanana ela-borona efatra sy loha efatra sady nomena fanapahana dia mampiseho ny fanjakana grika izay nandimby ny mediana sy ny persiana. I Alexandra lehibe no mpanjaka grika nandresy ny mediana sy persiana. Nahery izy aingana dia aingana toy ny fiazakazaky ny leoparda ny nanitarany ny fanjakany, saingy maty tanora izy ary ireo jeneraly ny efatra no nandimby azy zay tsy iza fa i Seleucus, Cassandre, Lysimach ary Ptolemy. Ireo zany ireo jeneraly efatra ireo no asehon'ilay elatra efatra sy loha efatra. Ilay biby fa efatra matsiravina nanana nify vy, ny hinana sy nanotaota sy nanosy osy tamin'ny tongony dia mampiseho ny fanjakana Romana zay nandimby ny Grika. Natanjaka izy, nanjakazaka tokoa. Ny lalàna Romana dia nantsona hoe lalàna vy. Ny administration Romana dia natao hoe administration de fer. Inona ny hevitr'ireo tandroka folo? Tsaroantsika ry havana fony nandinika ny Daniela toko faharoa isika fa ilay sary olona lehibe hitan'ny Nebukadnezara tamin'ilay nofiny dia mampiseho ireo fanjakana mifandimby mandra-panoron'Andriamanitra fanjakana zay tsy ho ravana mandrakizay. Ka ilay ranjo vy dia mampiseho ny fanjakana Romana. Ny mifampitohy amin'ny ranjo vy eo ambany dia ny ratsa-tongotra folo, ny tapany vy, ny tapany tanimanga. Raha fehezina momba an'ireo faminaniana anankiroa raha ampitahana dia zao: milahatra ireo faminaniana ireo dia Daniela toko faharoa sy Daniela toko fahafito. Ny loha volamena ao amin'ny Daniela toko faharoa sy ny liona ao amin'ny Daniela toko fahafito dia mampiseho fanjakana Babiloniana. Ny sandry sy tratra volafotsy ao amin'ny Daniela toko faharoa sy ny bera ao amin'ny Daniela toko fahafito dia mampiseho ny mediana sy ny persiana. Ny kibo sy fevarahana ao amin'ny Daniela toko faharoa sy ny leoparda ao amin'ny Daniela toko fahafito dia mampiseho fanjakana Grika. Ary ny ranjo vy ao amin'ny Daniela toko faharoa sy ilay biby matsiravina ao amin'ny Daniela toko fahafito dia mampiseho ny fanjakana Romana. Ny tohin'ilay nofo moa dia izao: Daniela ratsa-tongotra folo mizarazara, manambara ny fanjakana Romana nanomboka ny zarazara rehefa tonga nanafika azy ireo foko barbariana avy any avaratry Eoropa. Ao amin'ny Daniela toko fahafito kosa dia ahitana fa nanana tandroka folo ilay biby matsiravina mampiseho fanjakana Romana. Hita eto zany fa ny ratsa-tongotra ao amin'ny Daniela toko faharoa dia aseho ny tandroka folo ao amin'ny Daniela toko fahafito. Mampiseho ny tantaran'ilay fanjakana fahaefatra zany ny fanjakana Romana. Dia ahoana ny tohin'ilay nofy ao amin'ny Daniela toko fahafito? Daniela toko fahafito 1:5 nodinihako ny tandroka, ka indro nisy tandroka iray kely koa nipotra teo aminy, ary novohana teo amin'io tandroka io ny tandroka telo tamin'ireo taloha, ary indro nanamaso toy ny mason'olona sy vava miteny zavatra meopapana izy. Ity tandroka kely mipotra ity dia avy amin'ny fanjakana Romana. Rehefa mandinika faminaniana ry hava-malala dia mampiseho fahefana ara-politika ny tandroka. Ireo tandroka folo ny potra avy teo amin'ny lohan'ilay biby matsiravina zay mampiseho ny fanjakana Romana zany dia mampiseho fahefana ara-politika. Rehefa tonga nanafika ny fanjakana Romana ireo foko barbariana folo avy any avaratra Eoropa dia resy tosika ny fanjakana Romana ka nihena ny heriny amin'ny mahafanjakana na empire azy. Voalaza n'ilay nofin'ny Daniela teo amin'ny Daniela toko fahafito 1:5 fa eto fa efa teo ny tandroka folo n'ilay biby matsiravina, kanjo nisy tandroka iray kely koa nipotra teo aminy,
ary io tandroka kely io nanilika tandroka 3 tamin'ireo taloha. Ity tandroka kely ity zay araka nefa nolazaintsika moa fa efa manjakana koa zany izy io dia namoa sy nanilika 3 tamin'ireo zay efa tamin'ireo zay no afantarana misimisy kokoa hoe izany faniliana tandroka 3 amin'ny folo zany no afantarana misimisy kokoa hoe iza moa ty tandroka kely ity teo amin'ny tantara. Azafady fa misy safotofoto kely izy manilika tandroka 3 amin'ny tandroka 10 no afantarana misimisy kokoa hoe iza ity tandroka kely nipotra avy eo amin'ny fanjakana Romana ity. Ary mbola misy zavatra roa hafa ihany koa zay azahoana mamantatra ilay tandroka kely. Voalohany, nanana maso toy ny mason'olona ilay tandroka kely, ary faharoa, nanana vava miteny zavatra miompampana koa zany tandroka kely izany. Alohan'ny amalitsika mazava hoe iza ilay tandroka kely dia andeha aloha jerena ny toy ny nofiny Daniel, satria aoriana kely eo dia ametraka io fanontaniana io koa i Daniel hoe iza io tandroka kely io. Daniel 7:7-10. Mbola nijery ihany aho mandra-pametraka ny seza fiandrianana, ary ny fahagola no nipetraka teo. Fitafiny dia fotsy toy ny fanala, ary ny volondohany toy ny volon'ondro madio. Ny seza fiandrianana dia lelafo, ary ny kodiany dia afo mirehitra. Ony afo no nivoaka tsy nandeha avy teo anatrehany, arivoarivo nanompo azy, ary alinalina no nitsangana teo anatrehany, nipetraka ny mpitsara ary novelarina ny boky. Ity fahitana ity raha dia mitondra antsika any an-danitra eo anoloany ny seza fiandrianan'Andriamanitra, ilay antsoiny Daniela hoe fahagola. Marina nefa eto fa ilay hoe seza fiandrianana apetraka dia tsy tokana fa maro rehefa jerena ny dika teny fototra, fa ny seza fiandrianana voalohany amin'ireny dia ny an'ilay fahagola. Dia indro fa nipetraka izy, isy zavatra lehibe hitranga matoa mitsangana aloha mpanjaka, ary avy eo mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany. Hitany Daniela ny fitafiny fotsy toy ny fanala. Ny fitafiana fotsy toy ny fanala dia mampiseho fa izy no ilay Andriamanitra tokana sady marina. Ny volondohany torak'izay koa toy ny volon'ondro madio, izy no tompo ny fahamarinana. Ny seza fiandrianana dia lelafo. Matetika ao amin'ny Baiboly no ahitana io seza fiandrianana voahodidina lelafo io. Ny heviny dia tsy salasalana fa mpanjaka tokana izy, ary tsy misy tahaka azy. Raha misy mikasa andrombaka zany fahefana izany dia ho mainy ny lelafo, tsy milaza velively nefa zany hoe Andriamanitra tsy rehefeso mandidy izy. Izy ilay Andriamanitra tokana eo anivon'ny voary manontolo zay noforoniny. Ny kodiarany dia afo mirehitra. Matoa misy kodiarana dia ametsika izy izay mandroso, miasa, manana tanjona amin'izay ataony rehetra, ary manana ny hery rehetra izy eo am-panatanterahana ny fikasany rehetra. Tsy misy mahasakana azy eo am-panatanterahana ny asany rehetra. Toy izao no ambaran'ny mpanao salamo momba azy. Salamo 4:4. Fa lehibe Jehova ka mendrika ho deraina indrindra sady mahatahotra fa ambony ny Andriamanitra rehetra. Salamo 5:7. Lehibe Jehova ka tokony ho deraina indrindra, ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Izao no toy ny ilay fahitana naseho an'i Daniela amin'ny Daniela 7:10. Ony afo no nivoaka sy nandeha teo anatrehany, arivoarivo no nanompo azy, ary alinalina no nitsangana teo anatrehany, nipetraka ny mpitsara ary novelarina ny boky. Ny ony afo dia mbola mampiseho ny fahalehibiazany sy ny heriny ihany. Mahita arivoarivo Daniela manompo azy, ary alinalina no nitsangana teo anatrehany. Izy ny tompon'ny fahefana rehetra, manerana izao tontolo izao zay nohariny. Firy moa zany ilay hoe arivoarivo sy hoe alinalina? Ny teny frantsay moa dia manao zao dika teny zao, 1000 milliers ny arivoarivo, ary 10 000 millions ny hoe alinalina. Ny 10 000 millions dia entina ilazana tarehimarika tsy tambo isaina, mitsangana eo anatrehany,
maneo ny fanajana sy ny fanekeny azy ho tompo ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ity Daniela ity dia mampafantatra antsika ny amin'ilay Andriamanitra avo indrindra. Ny fahefany dia manerana ny voary manontolo, zay le hoe cosmos na univers. Tsy misy fetra ny heriny sy ny fahefany. Izy ilay voalaza ampanao salamo hoe, zay le voalaza ampanao salamo hoe tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Izy ilay Andriamanitra tsy misy fetra na hoe infini, mahay ny zavatra rehetra, omnipotent, mahalala ny zavatra rehetra, omniscient, manerana ny voary manontolo, omniprésent. Tsy tapitapitra zay. De hoy ny toy n'ilay teny, nipetraka ny mpitsara ary novelarina ny boky. Mbola hitantsika akaiky eo amin'ny Daniela 9 ny amin'ny fitsarana io. Fa ny tinambara eto sady dia tsy maintsy andalo fitsarana ny zava-amboarin'Andriamanitra zay nomeny fahafahana en liberté sy fahafahana mifidina hoe libre arbitre. Mbola hitantsika hoe ovina no nanomboka io fitsarana io sy ny hoe ahoana sy ahoana ny momba izany fitsarana izany. Fa izao ny voasoratra ao amin'ny Asa 7:30 satria izy efa nanendra andro ray zay hitsarany izao tontolo zao amin'ny fahamarinana amin'ny alalan'ny lehilahy zay voatendriny, koa efa nanome vavolombelona ampino ny olona rehetra izany izy tamin'ny nananganany azy tamin'ny maty. Ny olona rehetra manana safidy malalaka eo amin'ny fiainany dia vonina ihany koa andray ny vokatry ny safidy zay ataony amin'ny zavatra rehetra. Ambaran'Andriamanitra ao amin'ny teny masina ny sitrapony sy ny lalana azahoana ny famonjena. Raha mampiasa ny safiditsika isika andeha amin'ny fahamarinana dia misokatra malalaka ao antsika ny fahasoavana zay anolorany antsika ny fiainana mandrakizay. Fa raha toa mifidy ny lalandiso isika dia andray ny vokatry ny safidy ratsy ataontsika. Andriamanitra marina Andriamanitra. Anjarantsika ny manao ny safidy tsara isaky ny indray mandingana. Tsy amelantsika ho irery Andriamanitra rehefa manao ny safidy tsara isika. Maniraka ny fanahy masina izy, ampiahatra atsika sady hitarika atsika ho amin'ny marina rehetra. Koa tokony atahotra ve isika hiatrika izany fitsarana izany? Izao ny teny fampantarana sarobidy hitantsika eo amin'ny Jaona 1:2 anaka. Zany zavatra zany nosoratako aminareo mba tsy hanotanareo. Raha misy manota dia manana solo vava ao amin'ny ray isika dia Jesosy Kristy ilay marina. Vaovao mahafaly loatra izany ravana. Izy tokoa ny fitsarana. Tsy maintsy andalo amin'izany isika mananaina rehetra. Fantahina lehibe indrindra dia ny hoe iza no isolo vavanao. Ho an'ireny olona nanao eloka be vava reny dia misy ireo mpisolo vava zay lafo dia lafo ny vola aloha aminy. Maro ireo olomeloka no tsy manana ny vola ampy aloha amin'ny mpisolo vava fantadaza ka dia matetika meloka. Izao ny vaovao mahafaly ho antsika rehetra. Petera 1:7-20. Fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny vola fotsy sy ny volamena no nanavotanareo tamin'ny fitondrantena adala zay azonareo tamin'ny etin-drazana, fa ny rason'ny Kristy toy ny zanak'ondry tsy misy kilema ary tsy misy petipetina. Efa voaloha teo amin'ny hazo fijaliana teny Kalvari zay rehetra ilaina mba ananantsika ny mpisolo vava mahay manafaka atsika amin'ny fitsaran'ny lanitra, ny rany Jesosy Kristy. Ary izy zay nanolotra ny ainy ho avotra isolo antsika no hitsangana isolo vava atsika. Tsy hoe satria marina isika tsy akory. Izy ilay mpisolo vava marina anamarina antsika amin'ny rany zay nalatsany. Azo antoka ny fanelany alana ataony. Azo antoka. Tsy misy atahorana ny amin'ny mpitsarana ivoaka momba azy anao. Jaona 1:7 ny rany Jesosy zanany no manadio atsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Ry havana, eto am-pamaranana dia miantso atsika rehetra Jesosy manao hoe anaka atolory ahy ny fonao. Ry mpanota, ekeo ny fanavotana atolotry Kristy amin'ny alalan'ny rany. Ry mpisalasala, fantaro fa efa miandry anao Jesosy. Te hanolotra ny fiainana mandrakizay ho anao izy. Izy zay nanolo tena ho mpisolo vava anao. Ianao zay manjeny andro lava, tapao ny hevitrao.
ekeo ho mpamonjy sy mpanavotra anao Jesosy, tsy mba ho laviny zay rehetra manatona azy. Ivavaka isika. Saotra Andriamanitra satria sarobidy famonjena tolotrao. Isy tokoa ny fitsarana, kanefa ianao nefa hitsangana ho mpisolo vava zay rehetra manaiky anao ho mpamonjy sy tompo. Saotra Andriamanitra, mivavaka ho an'ny mpiaino rehetra. Aza vela angatakandro, aza vela anjeny andro lava, aza vela isalasala. Fa tario ry fanahy io, anaiky ny famonjena tolotrao. Anaiky anao mpisolo vava Jesosy io. Ka raha andalo amin'ny fitsarana ny anaranay, dia amin'ny saina tony sy matoky tanteraka anao no iandrasanay ny didim-pitsarana, zay azo antoka fa hoe no dioviny rany Kristy. Saotra Andriamanitra, betsaka ny lesona momba anao sy ny fahalebiazanao amin'ny teninao, ampio zay anaiky anao, ampitiavana. Ianao ilay mpamorona sady mpanavotra anay amin'ny alalan'i Jesosy. Isaraka eto zahay, ampitoero ao am-ponay ny teninao raha eo, ka dia hibanjina ny Kristy ilay mpanavotra anao mandrakariva izahay, mandra-piaviny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia misaotra antsika rehetra naharitra ny hainao hatramin'ny farany, ary manome fotoana antsika indray amin'ny manaraka, ho amintsika rehetra tokoa ny fiadanan'ny Tompo. Amen.